Makasitraka anao toko lasy toko vava mbola manjoatra ny onjam-peon'ny Top Radio amin'ity atoandro zoma fa 5 volana mars taona 20 sy 20 ity ao anatin'ny fandaharana vahaolantsika n'izao fotoana izao mianada no rasina vatany eto amin'ny plateau mahatongotsika amin'ny andriambavilanitra sady fahamezam-boninahitra azy raha matoa Elena Bezazy miaraka amin'ny Top Radio amin'ity atoandro ity. Miarabanao namana Roland, miarabanareo amin'ny lafiny teknika ao ambadika ao ary indrindra miarabanareo vahoaka malagasy rehetra miaraka miaino an'izao fandaharana izao. Eny ary secrétaire national ny antoko PSD ary isan'ny mpikamana mamorona ao anatin'ny ataontsika hoe volana na ny plateforme état régional. Izay no vahintsika voalohany, vahintsika faharoa lehilahy manao politika ny matoby anjara Paul miarabanao tompoko tonga amin'ny vahiny mivantana eto amin'ny Top Radio. Miarahaba namana Roland ary miarahaba koa ny technicien ny Top Radio dia marahaba ny voaka malagasy izay maheno antsika amin'izao fotoana izao. Eny ary izany koa dia ao anatin'izay vovonana ny plateforme état régional izay rehefa mpikamana taloha teo anivon'ny congrès ny titezamita na CT amin'ny titezamita satria na fotsiny izao sarany fampahalalana anareo sy ny ataontsika hoe parcours politique anareo fanazanazany fa tonga dia ho ataontsika vomangankely javolo ty dia avy teny voamasiny no potsira nareo dia hita matetika na tena amin'ny fahita lavitra eny tamin'ny onjam-peo hita gazety na amin'ny hoe tambazotra serasera ity resaka plateforme na ny état régional ity. Ny fahitana nareo dia mitondro nareo volavola na lalam-panorenana ary tenitety amin'ny mpanjakana mihitsy nareo mikasika an'izany. Mbola betsaka ny mety tsy mahafantatra tsara ny antom-pisiny sy ny antonaton'ity zavatra ity fa dia aloha tombontsika amin'izay izy ity le matoby anjara Paul plateforme na vovonina état régional. Inona izy io? Atoko politika ve izy sa ahoana izy dia inona sy inona ny antom-pisiny? Ny plateforme état régional dia vovonana misy antoko politika io tsy latsaka ny fito na valo ary misy association tsotra eo amin'ny roapolo teo zay namorona an'izy io dia atao inona moa izy inona ny antom-pisiny ny antony namorona anazy dia noho ny fahatsapana fa tsy misy fitsinjaram-pahefana eto Madagasikara. Tsisy décentralisation tsisy zany. Ny antony fotsiny ohatra décentralisation zany any apetraka any amin'le olona any le vola fa tsy endahanao any daholo dia ny fahefana ny moyen zany dia ny fahefana fanapahan-kevitry koa mijanona any ny ankamaroany raha mikasika resaka économique na toe-karena fa tsy misy ananan'ireo maire na fokony tany na gouverneur zany fahefana manapa-kevitra amin'izay fomba ampanjariana ny fampandrosoana any aminy fa miakatra aty amin'ny fobe daholo zany ary ny vola raha te moa dia lozy fa dia izy rehetrarehetra dia mandeha tia dia zara raha misy 4 na 5 isan-jato ny sisa ny vola averina any amin'ny vondrom-boaka ny tsirapahefana. Avelako anao fampidirana ianao le matoby anjara Paul mety anampy raha matoa Elena Bezaza fa ny ao anaty lalam-panorenana constitution 2010 aloha mbola any amin'ny préambule mihitsy mbola ary amin'ny savaranonany dia efa miteny izy atao kely amin'ny teny français fa miadika amin'ny teny malagasy hoe séparation et équilibre de pouvoir exercé à travers des procédés démocratiques. Zay aloha zany mandeha amin'ny décentralisation matsika io ao anatin'ny préambule ihany dia milaza mise en œuvre de la décentralisation effective par l'octroi de la plus large autonomie aux collectivités décentralisées, tant au niveau des compétences que des moyens financiers. Izay so ny voalaza tena alefy io daholo zany rehetrarehetra zany dia menanao eto zany ohatra zavatra hafa indray ny resahana hoe izy tsisy azany fa misoratra fotsiny resaka mampiesona zany resaka mampiesona anao tonga dia tsorona liza raha matoa Elena Bezaza satria nareo tsy ao anaty gouvernement satria dia mamatakisikisina kely nareo hoe ohatran'ny fifantsonjavatra ve lizy hoe iny le gouvernement vaovao dia iny rehefa mifondra zany plateforme état régional.
sao resaka seza izy tsy de sarotra nge zany fa hoe mampiomehy mihitsy ianao namana Roland. Non, efa tamin'ny 11 décembre zay no nivory voalohany nanao Antsoavo 2021 2021. Nanao Antsoavo zay satria hita fa crise lava foana, misy tension permanente isaky ny manao élection, tsy misy stabilité politique, dia vokatr'izay zany a croissance économique isaky ny miainga kely dia midoboka. Zay le fahantrana zany le crise cyclique. Tsy misy fiadanana, tsy misy fandriam-pahalemana, taintaina la anatin'ny tension permanente raha ohatra ka tsy midoboka hoe misy guerre zany tsika, sorana an'Andriamanitra zay, fa misy guerre ihany satria miferinaina isan'andro na aiza na aiza. Anisy kosa nge le Covid elena be zazy tsy azo lavina kosa nge zany fa tsy afana loatra i Madagasikara ka tsika eto tsy miresaka Covid satria Covid fin 2019-2020 fa niresakitsika eto efa hatramin'ny 1973 jusqu'à amintsika miteny zao oka tsy resaka Covid mihitsy zany tsika satria hors sujet. Miresaka an'le plateforme andraso aloha namana Roland fa zany anontanianao zavatra dia aveo indray tsy avelanao miteny. Le fanontanianao teo hoe resaka seza ve dia tsy resaka seza hoa dia tamin'iny 11 décembre zay nanao Antsoavo. Le Antsoavo natao hoe rehefa makasitraka ny décentralisation ianao na miresaka province autonome na miresaka fédéralisme fa rehefa mitovy hevitra hoe mila fitsinjaram-pahefana dia andao tsika hiaraka hikondoha dia namaly antso zany ny namana maromaro eo amin'ny 20 le lazainy namana Beanjara teo ka io asa io no efa natomboka tamin'ny mois de décembre 2021 ka efa ty mois de mars zay zahay vao namoaka ny proposition de constitution lalam-panorenana avy aty amin'ny vahoaka. Io zany le tenenako hoe tsisy resaka seza zany, tsy fanjakana mipetraka amin'ny fitondrana no manome an'io fa zay vahoaka ty ivelany zay mahatsapa ny jaliny vahoaka ny Madagasikara ray manontolo. Dia ianao koa niteny teo hoe vao sokafana ny lalam-panorenana dia hoe séparation et équilibre du pouvoir, mise en œuvre de la décentralisation sy ny sisa marina dia marina. Ka zay koa ny antony mahatonga anay nanao an'ity satria misoratra mazava tsara ao anatin'ny constitution na ao amin'ny préambule na ny amin'ny article 146 sy ny maro hafa io décentralisation effective io fa raha ny zavatra misoratra sy ny zavatra tena iainana dia tsy misy idirana. Za tsy teny akory hoe be ny elanelana zany manko azo tsapaina hoe misy vita fa tsy misy fa au contraire ny zavatra hita dia tamin'ny juin 2021 ny fitondram-panjakana no mbola namoaka lalàna indray mitondra ny laharana 2021-011 zay mbola manamafy ny déconcentration. Io zany ny tena lakolosy taminay hoe tsy hanao an'ity décentralisation ty mihitsy ny fanjakana vao maika hanamafy ny fanampariaham-pahefahany avy aty amin'ny foibe makany amin'ny any fotony fa tsy hoe hitsinjara fahefana tsy mitovy mihitsy ny zay. Raha matoelana be zaza mety anampy koa ianao Beanjara koa ivadika république matsika io zany satria raha vao constitution hafa mihitsy zany sa hoe anao asa fantsina fotsiny io lalam-panorenana efa misy raha ohatra nge hoanina amin'ny fiaina zanak'olombelona vao fotoana mbola voapelina afaka sy fanadinana zany hoe mbola voasehatra tsara akory io zany raha hoanina ke zao le zaro frantsay raha hoe 5e république française zany efa tany amin'ny 17 firy zany efa nandeha zany raha matoelana be zaza ka itsika ity zany ho ataona roapona politique hoe alohan'ny OEC dia anao OEC dia anakandrana foana fiananaovana ty zavatra ty le bateau Beanjara koa itya hatramin'izay aloha nanandrakandrana ny fitondram-panjakana izy manao mpitaripaty vilam-bava io hafa ny teneniny hafa nandehanany tanana hafa nandehanany olona zay foana natao teto ary le lalam-panorenana dia lalam-panorenana nadika tamin'ny mpanjanaka io lalam-panorenana inona moa ny tena ilan'ny mpanjana tany atsika aty ny misy ny matière première dia zareo tonga dia mandrafa tonga dia izy mitondra basy dia vonona anao dia za mitondra azy dia alaiko daholo ny anao ka zay olona nanaiky an'izay rafitra fandravana zay sy fitsetsefana sy fanabotriana vahoaka zay no apetraka amin'ny ho mpitondra fanjakana
zay ny zavatra normal iny ataon'zareo hoe za tsy milaza hoe tsara fa normal ary zareo de mahay zay olona tena mahay mandrava de ny farany moa tsika gisitra zao inona ny tsy ravaina eto ny cobalt ve ny pétrole ve ny bois de rose ve ny trondro ve eto tsisy zavatra tsy ravaina eto matoatsika mahanitra satria 5% na 1,5% otrany Ambatovy zao de 1,5% ho ny an'ny vahoaka malagasy tsika le zany tsy tompony zareo mahazo hoe 1 milliard de dollars de bénéfice izy ny manao déclaration zany 35 millions de dollars mihinanao ka tsy fandravana zany de reo tsara 300 bateaux européens zany mandravarava faragnatsika trondro jiaby agny andrefa agny afalany manomboka Tulia jusqu'à hatrany Diogo mandeha aby natao na ino pour 45 millions de dollars izy nefa mahazo 1500 milliards de dollars tsy fandravana ve zany ka zay olona manaiky an'izany no apetraka eo amin'ny fitorana ary zay mahatonga atsika gisitra raha dinigna zao hoe atsika le gisitra tokony désert zany eto Madagasikara eto désert tsisy ninninina eto fasika fotsiny satria anao tsy manana ninino de anao farany mahanitra ny fanohitra am'izay nefa Madagasikara saedena zany eto fa tsy any Israel tsy manana fa tsy Jordan ihany ny rano fa eto amintsika 300 rivière ranomasina de magnodidina sakafo jiaby eto fa maninona atsimo mbola misy olo matintihinana matinanoanana satria fandravana fananana no misy eto fa tsy fitondram-panjakana iverina tsika ao anatin'ilay état régional inona zany tena mihoatra amitsika am'izao no ambangivangy nareo hoe le zava misy am'izao manko hoe vangongo maninona le fahefana fa misoratra fotsiny ary anaty lalam-panorena fa inona le tena zavatra hita anao inona tsy asiana président tsony eto zany fa ifidy isaky ny région tsy ho asiana premier ministre eto zany fa tonga de izy nanaovanay anazy ity de tena fandiniana ifotony ny jaly misy iainany vahoaka malagasy de niezaka zay zany hitondra fanitsiana ary marihana fa tsy baiboly akory ty entinay ity ka hoe fa tonga lafatra fa proposition atolotra ny vahoaka malagasy atolotra ny androm-panjakana rehetra zay mbola afaka manome fanitsiana amin'ny tsaratsara kokoa hoe antsika rehetra zany izy ity fa tsy anay rery raha iresaka manko zao régime de misy régime présidentiel fort régime parlementaire semi-parlementaire ity état régional nanareo ty inona ao anatin'izany régime fortement décentralisé zany hoe afaka mijery tsika rehetra any amin'ny Google sy ny karazana inona ny dikan'izany état régional misy karazana fitondrana anankitelo zany eto amboniny tany de ny état unitaire ny état fédéral ary ny état régional ohatra zany hoe any Espagne any Italie zany hoe firenena anankiray tsy mivaky kanefa kosa misy autonomie be da be any amin'ny région ka itsika manana ny atao hoe région ary hatramin'ny ainantsika amin'ny région tsy mbola hita mihitsy ny olona ny tomany hiverina any amin'ny province dikan'izany mety amintsika zany raha ohatra ka io région io no atao fototry ny fizarana atao mpanjaka le misy zany ny président de la république zay ny asany de mifototra manodidina ny fiandrianam-pirenena ny Madagasikara sy ny firaisam-pirenena ny malagasy io zany ny adidiny de l'unité nationale et de la souveraineté de manodidina an'io mazava ho azy ny ministère rehetra mifanaraka amin'izay zavatra voalazako zay dia ministère atao hoe régalien ministère ny raharaham-bahiny ministère ny atitany ministère ny vola za tsy miteny hoe finance sy budget fa vola satria io vola io iraisana fa ny finance tompoko de samy manany azy ihany koa satria samy mikirakira teti-bola sy ny sisa mbola ao koa zany ny défense nationale mazava ho azy satria mbola iraisana ihany ty Madagasikara ty ka iarahana miaro ary ao koa zany ny fitsarana ambony ny fitsarana zany fa misy fitsarana ihany koa ny amin'ny faritra ny rehetrarehetra mikasika ny économie ny sociale sy ny culturale dia any amin'ny isam-paritra misy any daholo fa tsisy manapaka ny
hoe izao no manapaka nisam-paritra fidina mivantana zany hoe amin'ny suffrage universel direct ireto olona ireto dia ny filohan'ny fokotany, ny maire, ny conseillers communaux ary ny gouverneur moa tsika zany hoe filohan'le faritra zany e. Fidina koa isika. Fidina mivantana. Dia mbola misy ihany ny député zay mbola député tsika ohatran'izao ihany tsy miova satria ireny efa fidinany amin'ny district ary ny fitambaran'ny district maromaro ny atao hoe faritra ka mbola ireny ihany zany zany hoe nareo manao misy délimitation ve administrative vaovao aterak'ilay le état régional sa ireo région tena miroapolo moa zany izy ny anomboana azy dia ireo ihany fa raha ohatra ka ny mponina ao anatin'ny région roa tonta na telo tonta na ray tsy fantatro mangataka des militation hafa zay avy amin'ny fotony fangatahana fa tsy hoe avy aty no manindry dia tsy maintsy étudier ny ministère ny ati-tany zany zavatra zany. Ny anky parlement régional parlement régional zany hoe le parlement régional moa zany hoe ireo député député amin'ny district mamaritra yes les sénateurs vofita ao anatin'le faritra miampy ny reto maire sy conseiller régional ireo no mamaritra ny hoe parlement régional inona ny rôle an'io ohatra ny ataon'ny anina reny reny nandiniky ny tetibola sy ny karazany ohatr'inona ny tokony miakatra amin'ny fobe ohatr'inona ny tokony mijanona amintsika anaovantsika azy misy barage tokony atao ve ato misy tetikasa tokony ataotsika ato dia ireo no mandiniky azy ohatra ataony any fa le izy zany lasa tena serine tsara misy amin'ny faritra le resaka fampandrosoana fa tsy hoe zareo avy aty mijery hoe fa ireo député ireo rehefa mivoreo Tsimbazaza lalàna mahakasika Madagasikara amin'ny ankapobeny mahakasika an'le souveraineté dia misy zavatra tsy voalaza teo fa ireo olona voafidy amin'ny faritra ireo manomboka amin'ny filoam-pokotany hatrany amin'ny gouverneur sy ireo rehetra voalaza teo mpifidy vaventy mifidy ny filoham-pirenena zany hoe filoham-pirenena zany efa tsy ny vahoaka rehetrarehetra intsony no mifidy azy fa grands électeurs amin'izay fotoana zany hoe mety possible zany hoe any amin'ny faritra Sofia adio atao lalàna ao fe Besabo atao lalàna ohatra amin'ny rafiny sécurité mety ho kalony any atsimo fa mety fa io manko ny contrôle de légalité mbola andraikitry ny fanjakana fobe dia anjara no miteny hoe tia ny propositionareo ohatra Besabo manao ahoana ny fomba fampiarana azy mba tsy hisiny le resaka hoe famonoan'olona fahatany sy ny karazana fa tena karazana andry ahafahana miaro ny ombon'olona tsy ho very karazana participation tiana participative démocratie participative le izy le vahoaka zany tsy hoe miandry fanjakana fobe fa mandray an-tanana autodétermination mandray an-tsanana ny fiarovana ny tenany ny fampandrosoana ny faritra misy azy zay tsy miravoravo tanana fa io resaka atao amin'izao fotoana zao io karazana hoe aleonareo miravoravo tanana fa vitanay mampandry tana vitanay mampandrosonareo vitanay or tsy marina le izy dia manjatry fanantenana ny olona ravoravo tanana ny olona ny verenana kely misy article firy moa zany ty proposition de la constitution eo amin'ny 207 régional 207 article io mbola mandeha amin'ireo mbola misokatra io zany misokatra io tsy beboly io proposition lefanay dia io ny takatry ny sainay dia anjaran'ny vahoaka mamaky dia mahita ty tsy mety fa tokony ampidirina ato ty tena ty ohatra misakana fampandrosoana ty mamono atsika ty ohatra dia anjaran'ny vahoaka zay mahatonga azy atolotrinay aloha be mba ho fata-bahoaka tatoato nareo nadry nyterinandro ty mihitsy fa tsy hoe tatoato akory dia amity ireo androm-panjakana présidence primature ireo parlement zany ny assemblée anankiroa ny sénat sy ny assemblée nationale tany amin'ny CFM satria zareo ny ray aman-dreny be mitondra eto ary zareo no force exécutoire raha ohatra ka resy lahatra izy fa hoe ty tokoa ny tena izy androany izy dia afaka mamoaka décret hoe andaotsika référendum na zay moa tsy le référendum boka
tsy dia zay no nangatahany voaka malagasy tamin'le CCI vato tamin'ny voalohany tamin'ny rajonarompiano nitondra fa nitapaka tany hoe ndao a le vahoaka mihitsy isafidiny sata hitondrana azy na état monarchique io na état unitaire io na fédéral io na régional ohatran'izao ty moa ko région autonome ka rehefa tsy référendum ny atao hoe eny sy tikano sy tikano fa constitutionnel zany fa resaka élection constitutionnelle no nangatahany voaka malagasy tamin'ny alalan'ny CCI vato fa zay koa no eritreretanao zay koa ny eritreritrinay alohan'ny 2023 zany tokony ho hisy élection constitutionnelle zay mba manolotra ny anay zany ty fa vonona ny anay ty atao zany ataontsika hoe mijanona amin'le roapolo sy association votanisy atao hoe niendrikendrika tsy fantatra lobbying falesen-dahatra fifampiresahana manahoana mijanona eo vely izy sa hoe mbola mitohy zany tsy mijanona eo velively a tena misokatra midanadana ny varavarana ho an'ny rehetra ary betsaka koa ny efa mandondoam-baravarana ka le roapolo lazainay a le tamin'ny fotoana nanolorana n'le constitution tamin'ny 18 mars teo fa 18 hatramin'izao efa mibetsaka ny olona nanao sony tafiditra ao fa zany hoe amin'ny faritra maromaro manko le izy a ka mbola tsy afaka lazaina eto mazava tsara hoe firy marina fa mbola ho avy zay fotoana zay raha matoy ilana bezaza misy fandrofiny be satria ao anatina fotoana vanim-potoana atsarovana ny tolom-panafahana fito amby efapolo sy sivanjato izy dia amin'ny fitopolo lasa izy io zany inona rehefa mipotra dia mampafantatra dia misy an'ity constitution état régional fifandrofinjavatra ve zany sa hoe tena nikendrena mihitsy hoe aloha eto amin'ny marsa itodiana am'izay fa satria misy tolona haina ao mbadiky izany zavatra ataona reo zany a sy anyvanany safidy velizy sa efa dikan'izany manko efa tradition efa ela be le tolona zay tsy ny safidy raha ohatra marina ny teninao zany a tokony 29 mars mihitsy zany zay nanolotra azy fa io ny atao hoe le hasard du calendrier zay tsy mamparatsy zavatra satria mampatsiaro koa fa tsy voandroany zany io tolona ataon'ny vahoaka malagasy ho an'ny fahafahany io fa mbola mitohy ka mbola nitaona ny vahoaka rehetra hoe tsy kilalaonjazy izy ty asa zagnahary sy ny razana na tonga an'izany fa zay tsy ny safidy fa dia raha zay indray mahatsara hoe raha ty zany no vahaolana ny tadiaviny tamin'ny 47 enganeko tanteraka fa ity zany zay dia mino fa ity raha tanterahana ty ity satria ny zavatra misy direntsika moko 5% zao omegny any amin'ny faritra avy any nefa le vola fa zay ato dia mieritreritra hoe farafaratsiny 50-50 30% ohatra ho an'ny firaisana rehetrrehetra eo misy 699 firaisana anay commune dia 1% 2% no averin'ny fanjakana amin'ireo firaisana ary zay mahatonga le subvention zay manaraka baiko ny fanjakana ma subvention fa zay tsy manaraka dia any raha hoisy angamba olona 400 angamba no mahazo fa ny sasany tsy mahazo dia soval mekobile soval mekobile fa manakariny hoe 25 millions izy dia fa mba natao 30 millions ndray zany ina zay 25 millions karaha manolona roapolo dia tato ato dia sisika mihitsy mahatsila zany fa manao toy vakana fitsangana teo plateforme misy retany amin'ny panorama misy tsy resahana tsony RMD mamoatra ny opposition moa zany resahako zany zao mariakirenany koa zany misy vonona manohana ny fitolana amin'izao fotoana zao tsisy naomby very iny ao anatin'ny hoe dinona reo fa mipotra avy amin'ilay plateforme ho an'ny hoe état régional dia zao koa misy le resaka hoe tsy tafavoaka fa mandalo crise lalina mihitsy na toe-karena na sosialy na ninona ny firenena andao anao fikonan-doham-pirenena misy ifandraisana ve le zavatra resahanareo alefa amin'ireo institution maro samihafa ary misokatra amin'ny anina sy le hoe fikonan-doham-pirenena vozin'ny mpanao politika ihany koa amin'izao fotoana zao raha ohatra ka misy zany fikonan-doham-pirenena zany a tsy izay aloha no manana an'izay initiative zay fa mety ireo antoko namana ka tsy contre an'izany zahay satria zahay efa manana ny zavatra proposenay dia ity constitution état régional ity ka raha misy zany ny fikonan-doham-pirenena dia tena tianay no anatrika an'izay ane te hampafantatra ny vahoaka malagasy rehetra ity hevitra anay ity
ary zay dia resy lahatra fa tena hevitra mety izy ity fa andao hiaraka atsaraina ka efa nanolotra ny ray aman-dreny izahay ary mbola misy koa zany institution hafa mbola andehananay hoe taperinay ahafantatra ampanajana tanteraka daholo zany ireo institution misy eto amin'ny firenena dia avy eo zay hijery koa ny antoko namana ny antoko amin'ny fitondrana eo ny antoko le lazainy hoe mpanohitra fa zahay dia tsy mialonjafy fa manana fomba fijery zahay zay hitanay mety ho an'ny firenena ho an'ny malagasy rehetra ka tsy mifidy hoe miaraka amin'ny ranona na miaraka amin'ny ranona ka zay no mahatonga hoe tena tsara fipetraka zany fisian'izany fikonan-doam-pirenena zany raha misy tokoa zany dia andray anjara amin'izany izahay. Raha mbola misy ny fikonan-dohony vahoaka malagasy hitadiava-kevitra amoahana ny firenena malagasy agnatin'ny hantsana lalina ny fahantrana dia vonona izahay zay ny proposé-nay io Andray mato mianjara-ponina raha mato Elena Bezaza iverena keo ny anatin'ny ataontsika hoe le firafitra le izy zany eto monko resahana fa crise systémique système resaka rafitra no mahatonga an'izao rehetra zao alao aloha zavatsara ty zavatra resahany ty ary ambara tonga firy moa zany le hoe décentralisation raha le amin'ny constitution am'izao maty zany amin'ny collectivité misy province eo misy région eo zany eo commune farany fokotany zany aloha zany tsy ao anatin'ity zavatra resahany le constitution am'izao fotoana zao ity le proposition na constitution état régional resahanareo ty inona daholo le ambara tongana collectivité. Efa nilaza teo izahay fa fidina mivantana manomboka ny amin'ny filohan'ny fokotany dikan'izany tafiditra ao anatin'ilay atao hoe CTD na vondrom-bahoaka tsinjaram-pahefana na collectivité territoriale décentralisée ny fokotany zay dia efa correction ngeza be raha oharina amin'le zavatra misy amin'izao ary zany fokotany zany tsy fokotany ohatran'le hitantsika amin'izao fotoana izao fa tena organisation ohatran'ny commune reny misy fonctionnaire be da be miasa ao anatin'izany satria ny asan'ny fokotany zany dia amin'ny hygiène, sécurité dia misy koa ny justice. Ny hygiène zany ny fahadiovana sy ny zavatra rehetra ny canalisation ny zavatra rehetra azo atao amin'ny fokotany zany mba hampadio ny tanàna io zany somary ohatrany hoe mairie kely dia ny sécurité no afaka ampiasana an'ireo olona rehetra ao amin'ny fokotany zay tsy anasa satria mila azo an-tsaina fa ny fahefana sy ny vola dia miverina ny fotony ka noho izany misy zany ny vola kirakiraina ho amin'izany mila fonctionnaire zany dia eo koa zany le lazaiko hoe fitsarana kely raha ohatra ka halatra koa hala botry zavatra mbola voasana ao anatin'ny fokotany dia ao daholy na ny mpangalatra na ny témoin na ny olona nangalarina ka moramora kokoa raha ohatra ka ao anatin'ny fokotany no misy an'izay fitsarana izay fa tsy miakatra tribunal io zany dia efa hoe midésengorger an'ilay tribunal hoe azo atao hoe hatramin'ny valeur zao ariary dia tsy miakatra any amin'ny tribunal fa ato amin'ny fokotany dia mila administration zany sanan'izany ka imagineo raha ohatra ka mampiasa olona farafaratsiny 5 zany ny fokotany anankiray anefa misy fokotany eo amin'ny 18 000 eto Madagasikara eo dia midika zany fa io asan'ny fokotany io fotsiny aloha dia fa mamoronasa eo amin'ny 290 000 eo eran'ny Madagasikara fokotany zay lazaiko zay dia ny commune ohatran'izay koa ny asan'ny commune dia misahana ny sosialy ny éducation sy ny santé ary ny urbanisme azo eritreretina koa hoe misy fitsarana koa zany mifanaraka amin'izay ohatran'ilay any amin'ny fokotany ihany fa hoe miakatra le bebe les valeurs dia any koa zany raha ohatra misy hoe 1698 commune raha hoe miasa tsara satria manana fahefana sy vola dia sady ho maro ny mpiasa no ahazo karama isam-bolana fa tsy ohatran'izao le tsy mahazo karama lava dia fanampin'izay tsy maintsy hanao appel d'offre na ny fokotany na ny commune amin'ny asa sahaniny le voalaza teo tsirairay avy ka raha manao
appel d'offre ireo a dia misy zany a 18 000 entreprise locale le ran'ny Madagasikara mahazo asa mampiasa olona. Mbola resaka fanjakana ihany resantsika eto a, fa mbola tsy miditra akory any amin'ny atao hoe secteur privé. Fa ny asan'ny fanjakana no manamora sy mampalalaka ny olona ampiasa vola na teratany io na vahiny, secteur privé. Fa io asan'ny fanjakana io fotsiny dia efa mampiodina manome asa olona sy mampiodina vola be da be eran'ny Madagasikara ray manontolo satria isam-pokotany ary isaky ny commune. Ka raha afa zay fotsiny aloha dia efa fandrosoana ngeza be zay tsy misy amin'izao fotoana izao satria tsy ho lavitra andriana intsony zany ireo toerana ireo. Ahoana no ahafahana miantoka an'ilay hoe tsisy ny karazana hoe vitesy na fainganam-pandeha samihafa mety ho fandrosoana ny commune satria raha mahita na ny commune miendriny ankehitriny ary misy hoe commune ambanivohitra sokajy voalohany sokajy faharoa sy ny ohatra zany koa ny ambonivohitra satria misy commune koa nge mba reradraraka ihany na mpafidiram-bola hoe tena indray mandesa le hoe marché communal indray mandesa kerinandro ny ao tsy dia tena hoe misy zavatra be dia be mba fidiram-bola ny ao ohatra zao ny etapiketsy mbola azo mbola roviana vo iakatra ibenjara-pona dia atao hoana zany zao ny commune reradraraka reny a manoloana zany zavatra resana mba jerevy koa tsy mba manana hoe otrika rena mba hoe namana Roland mahatonga an'ireny commune reny reraka ane satria tsy mikarakara noho ny hoe mivangongo aty an-drenivohitra daholo ny zavatra rehetra eran'ny Madagasikara ka lasa reraka manko le commune satria mivangongo aty daholo ny olona azonao dia mivangongo aty daholo koa ny embouteillage ny rivotra maloto aty ny misy asa any tsisy asa fa averinao nga tsisy teratany reny toerany reny na dia hoe sahirana aza ary reny teratany reny a mety mba maniry ianao zavatra ny toerana misy azy mba mety mahazo ambanivohitra vely amin'ny finjarana ny vola resaka zany koa zao nisany manahirana hoe lasa ty amin'ny état central daholo na tamina etra kely mba tokony any amin'ny commune dia vive ny sisa miverina makany amin'ny commune nareo fa teteny 50-50 50 aisy manomboka amin'ny région sa manomboka aiza tsy hita le 50 lazako 30% ohatra ny budget national kirakirain'ny firaisana ifiraisana rehetrarehetra io commune zany mipetraka amin'izareo zany vola be zany a dia ny 20 isan-jato no an'ny région dia 50% zany io vola rehetrarehetra io zany a ansasika ny vola kirikirain'ny fanjakana fobe dia mijanonany fanjakana fobe moa zany abidina le ministère régalien karaha fonctionnaire lalana aloha zany kely problème makany amin'ny RN6 zao a ifampijerijerena hoe fer ve manao an'ity sa iny akany amin'ny banque mondiale ty sa iny européenne ty isany anao lalana amin'io zany ka hitanao mahatonga ny lalana ane satria mifampitohy ny région samy région ka raha samy manao lalana daholo ny région samy région dia azontsika asiana hoe commission interrégionale karakara ny lalana satria samy manana ny ministère ny travaux publics ny daholo reo région reo fa les régions limitrophes zany hoe le fanolobodorindrina no tsy maintsy asiana commission dia mity koa asiana hoe commission nationale zay zany hoe fitambarany zao zao ny eo gouvernorat efa tena efa mba manana fotoana hoambarina ny RN32 menao namana endalana lasa ministre zao ny gouverneur anay aby any sava misy ny terrorisme dia nahita tsara izy nameny président de république engin izy dia zavatra zany hoe tsy gaga fa zany hoe zany nome mako rehefa nomena le engin dia nanao lalana nandeha tany an-talahy izy hoe tsisy boka le vola ampandehanana izy io na gazoil ary tsisy dia namory opérateur économique zay fa reraka amin'ny lavanizy any navory na tsy paipaika andoavana gazoil nefa tsy latsaka ny 1400 1500 milliards any vola ampidiriny sava vanille iny volamena zay manana kafe zay manana vary zay manana omby manana ato dia mangataka nga gouverneur mangataka vola
le ame vola zany amy tanteniko raha ty zegny raha misy asana fandrifian-javatra fa hatramin'nisiny engin be da be nomena gouverneur reny ane vao maika ny ratsy ny lalam-pirenena rehetra asana maninona ka tsy engin ny problème fa teti-bola fiatsaram-bela tsy mody fanomezana engin reny efa nisany reny ane tamin'ny fotoanany amiral Ratsiraka tracteur firy nomena aiza daholo ny afarany reny fa tsy any le izy fanjakana dia fampamisitaka tsy manao asa amin'ny vatana fa hakinina ny manao apelitova dia baton'ny ka io mihitsiny le tsy fijerenany le tena réalité fa ohatrany hoe fitiavana fotsiny ampiseho hoe zay manao nefa le zavatra atao à côté de la plaque no hoe zavatra tsy efficace zany teti-bola 2 milliards d'ariary nomenany le région manazava ianao mety anao fanazavana fa zaka izy zany dia tonga saina dia lasa eritreritra manana solombabaoko tsika loi de finance na loi de finance initiale na loi de finance rectificative dia tsy maintsy mangalo any amin'ireny fa reny parlementaire tsika no fa tao amin'ny manympanjakana io rehefa to benjarapaona fa reny ve zany dia tsy mba niady hoe tompoko lasy tompoko vavy alao mba omena moyen financier bebe kokoa ny région zao mba ahafahany mandray atanana ny fampandrosoana ao aminy io mihitsy namana Roland mahatonga anay manova rafitra satria raha amin'le rafitra misy amin'izao fotoana izao tena lazaina fa misy corruption passive reo solombavam-bahoaka reo ny fomba anaovana azy zany voalohany indrindra rehefa alany solombavam-bahoaka dia amena karama ngeza be miaraka amin'ny indemnité sy 4 sy inona za be misy avantage personnel zany ao dia tsy vitan'izay ampidirina ao anatin'ny teti-bola olanina koa le corruption passive satria solombavam-bahoaka zany tsy mpitantam-bola zany satria tsy anatin'ny exécutif zany fa mpanao lalàna tsy tokony hitantam-bola asianan'izany CLD zany asianan'izany SIAD zany dia inona mamaiky an'ilay solombavam-bahoaka hitantana an'io miliara be io dia tsindrin-daona zany izy ahalany an'io teti-bola io tsy asimpanitsina isan-taona zay faran'izay aingana satria arakaraka ny fahalaninan'io no ivoahan'le vola ho tantanina azonao ka io zany aminay tena corruption kaka olona solombavam-bahoaka zany avy any amin'ny ambanivohitra misy azy tena tokony zareo mihitsy no hiady an'io décentralisation io fa maninona izy rehefa tonga ao Tsimbazaza dia lasa jamba marena lasa sembana tampoka sembana daholo reo solombavam-bahoaka reo sady veritadidy koa olona zao mety mihaino antsika hoe vaolona moa tsy nianaran'ity fandarantsika ity izy valantany dia ny olona zany ka inona zany noantoka ataoko an'izay aloha le fanontaniana inona zany noantoka hoentinareo hoe raha mahomby tokoa zany ka resy lahatra zany fa idao atsika hiampiasa anodina nyty fitantanany raha-mpanjakana ity amin'ny ty constitution arosonareo état régional ity ina no antoko hoe tena amin'le mampandrosantsika io fa tsy mampidororo atsika hoe ataon'ny olona ezana sanatria hoe dia any am'gisitra nareo any am'gisitra hoe tena any amin'ny dimy farany dia fa tena tsika faharoa farany nefa atsika tena hoe ny spécimen na ny hoe na ny biby zava-maniry tsisy manana ny misy eto amintsika fa ny atsika tena ahoana no antoka ahafahana milaza fa io tokoa no tena hitondra fampandrosoana eto amintsika constitution état régional arosonareo voalohany aloha le fandraisana andraikitra amin'izao fotoana izao ane noho le centralisation à outrance dia tsisy mandray andraikitra ny olona any amin'ny faritra fa dia miandry ny sitrapo ny foibe ny fitondram-panjakana ao andrenivohitra Madagasikara ao dia rehefa misy zavatra mampalahelo na ina dia mangataka président hatrany amin'ny cabinet dia andrasana ny président de la république daholo ka amin'izay fotoana izay foana aloha zay ary ireo gouverneur zay amin'izao fotoana izao tsy mitodika any amin'ny vahoaka ry zareo satria zareo notendrena fa tsy nifidiana fa mitodika any amin'ny filoham-pirenena satria zay no ampatezany sezany ka tsy
mahaolana mihitsy ny zareo any amin'ny toerana misy azy ary mety aza manome fausse information an'le filoham-pirenena satria zay tianytiany sofin'ny filoham-pirenena enoina ihany no lazainy fa raha ohatra ka milazany marina ohatra zao ataonay zao dia rapitso dia miongana. Hitanareo ihany le problème amin'ny any Bongolava hitantsika tamin'ny télé tsaika ataoko hoe rahavavy moa zany fa tsy rahavavy satria nareo radio télé anankiray teto zay nivory tao daholo ny maire 70 amin'ny 30 anatin'le région anankiray satria maninona satria ao misy gouverneur zay mba tian'le maire zany hoe mampandroso misy lalana tsy vita firitaona dia nanjary vita miasa le gouverneur tsy fantatro hoe na moyen inona ny asany fa miasa izy dia mahita an'iny le député tena mahasahy mihitsy le maire manonona anarana député IRD dia iny fa atao le sabotage isan-karazany hanongana dia mandeha manao any amin'ny radio hoe izay rehetra maire sy député rehetra atao anatin'ny faritry Bongolava dia hanongana an'io gouverneur io dia nitsangana manko le maire non zay tsy anatin'izany io mampandroso nareo IRD ihany ny tompon'izany fa tsy zay ohatrohatra zay zany le izy misy mahasamandainga mihitsy amin'ny zavatra misy ka raha ohatra ka mipetraka zany ty état régional ty dia mazava ho azy fa ilay gouverneur zay voafidim-bahoaka any aminy tsy maintsy hitandrina ho an'ny tombotsoan'ny vahoaka satria hitan'ny vahoaka any misy azy hafane hoe any Antananarivo tsisy mahafantatra ny any Ambovombe ny any amin'ny Antakarana ny any amin'ny Maintirano satria lavitra be Antananarivo fa tia proximité karaha fampiasana zany dia mbola anoigaraha hoe resaka satria tatoato zao hoe ireo olana matetika tranga reo zany dia voavary voasoroka mba tsy hiverimberina latady hitady cyclique ohatra resaka fampianarana zao université ohatra ahora izy isatreo région reo dia isy université zay le efa zavatra ampianarana amindreo zany tsy hitovy hoe ny université any Sofia mety tsy hitovy amin'ny université any Sava tsy maintsy misy ihany fa zao ina ny antoko anao teo ny fahefana ny tena fahefana tsy galon na kaskety fa vola raha tianao tragno anao tsy le devis ny havitana tragno hoe ty le 200 millions mavita tragno azo atao ny andro any mavita manao hoe ty tragno ohatran'izao dia 200 millions fa ny tena havitana azy io dia misy vola eo hoe ahafahana manao an'io ka ny antsasaky ny vola kirakirany fanjakana fobe efa any aminao dia inona ndreny mahatonga anao mbola idorororo reo ndray anao idorororo atony ndray anao efa omenanao ny fahefana io vola ahafahanao manao barrage ahafahanao manao lalana ahafahanao manao inona zay magnamboatra zay na université na zay zavatra tianao atao na ny hôpitaly ampelatananao le vola ahoana no ahafahana miaro tsy hatongavana amina sisisy hoe zay aty ny tena mampidi-bola zay ny tena manana ny arena zay ny tena manana vola ka allo zay aloha fa ohatran'izay no tatatra ino le fiteny malagasy tatatra le zafy ahoana ny arovana satria zany isany mety manahirana koa amin'ity zavatra ty ka zao resaka sécession zany dikan'izany manko hoe misy région anankiray miala tsy ho anatin'ny Madagasikara fa angataka fahaleovantena nisy an'izay discussion zay mihitsiny fa raha ohatra ka faritany zany le fototra mety mbola azo possible eritreretiny zay na dia sarotra azy fa zany région zany ane kely tsy possible zany région zany hanao sécession zay aloha faharoa mbola Madagasikara iray ty indivisible ary foko 80 no mipetraka amin'ny toerana rehetra zany hoe ny olona atao hoe citoyen ny région anankiray tsy avy amin'ny foko fa avy amin'ny hoe ao amin'le région io izy no mamelo tena mivelona ary mandohetra ka noho zany dia citoyen io région io izy na avy amin'ny foko aiza na avy amin'ny foko aiza ka ataoko hoe impossible mihitsy zany zavatra lazainao zany aloha raha resaka région ny tenenina fiaraha-mitantana ny tiony ny zavatra misy bako zao olona ray ihany mitantana nefa tondro tokana tsy mahazo vao misy resaka doublon dia njara-ponina fa sao dia misy aloko koa ka fiaraha-mitantana ty tsy ny président de république rery no mitantana fa miaraka amin'ny reto maire sy région
zay manetsiketsiky ny olona raha mahalala ny problème sy ny zavatra tokony atao any manjary morana le mitondra fanjakany raha za le mpitondra fanjakany za je suis allégé satria za tsy eritreritra anao kabone any androy aiza misy président de république hatramin'ny anao pavé kely 100 mètres 1 kilomètre ve de président de république anao zany anjaran'ny maire zeny manao lalagna 10 kilomètre mandeha mitsofotsofika any misy anjaran'ny région zeny ny national de hoe mampitoa ambily be sambava ohatra mampitomba antala hoe zany ny fa raha lalagna kely 40 kilomètre sy ny karazany reny anjaran'ny région sy maire fa nohony zareo nangalariny sy ny ravaigny tamin'izareo tagny le vola jiaby de miraviravy tagny izy midanaka ohatriny zanaborona kely miandro le reny nandeha ame zay ny zavatra tsy mety fa ny olona maro ny afaka mamely olona ray fa ny olona ray tsy afaka andeha mila olona maro be io tsy maintsy amarany satria satria fa tonga fotoana famarana mbola ho tohizany hoe miaiza indray tsika zao atao rinan'ny volana mars iny satria fa afaka amin'ny herinandro ao dia efa volana avrily tiasika an'ity proposition na constitution état régional izy arosona ro ty eto amin'ny famaranana raha matoelana bezaza andaminy ty zavatra ro ty fa mpisanakirana korotana firenena mazava ho azy eto amin'ny famaranana dia tena hoe miantso ny vahoaka rehetra zay mahatsapa fa misy fahamarinany ty zavatra lazainay ty satria efa jaly permanent iny misy eto amintsika dia tsisy koa le fanantenana hoe ahoana ny avenir ny zanako rapitso mba tokony mahavita manofo daholo eny antsika gasy hoe ny zanako lasa directeur izahay anao voyage anao tour du monde ho any andafy daholo zay mianakavy fa tsy haneritreritra fotsiny zany hoe mba misy vola miditra isa tokatrano eto Madagasikara zany tsy possible raha tsy fanjakana ankaikin'ny vahoaka zao efa 3 taona zao nandalo aiza moa le asa mbany foronina ho an'ny vahoaka aiza firy ny chômage afaka resaka fotsiny mandeha fa action tsy misy ka tokony mba amena fahefana amin'izay zany le vahoaka any amin'ny faritra sy le vola mifanaraka amin'izay mba hanavotena fa anisan'ny zavatra mampisintona ny mpampiasa vola dia ny filaminana ny fahatsarany fotodrafitrasa ny fitsarana milamina ny fotodrafitrasa teneniko zany na énergie na lala na sisa électricité ka zany zavatra rehetra zany tsy ho possible raha tsy mandray an-tanana ny faritra milaza ny mpitondra fanjakana fa hoe tsisy adinona iray amin'ny industrialisation ny faritra amin'ny énergie avy aiza ny énergie anaovana an'izany dia aiza ny programme ametrahana an'izany énergie tsy misy ka velao zany aza atao zazakely ntsony ny faritra hoe zahay foana ny mieritreritra ho anareo tsy manao zavatra ho anareo nefa le zavatra tsy omena fa velao ny faritra mba handray andraikitra satria efa lehibe ny faritra adulte afaka mandray andraikitra miala ny ray aman-dreny mandeha mitady dia rehefa mitady izy dia manome valim-babena mamelona ny ray aman-dreny ihany koa misy fomba fiteny tsy oabolana fa fomba fiteny voky izy de natory efa voky izy de natory tsy misy ny filaminana raha ohatra olona vitsivitsy une poignée d'homme voky manakareny fa ny ankamaroany voaka malagasy de mahantra tsisy filaminana tsy maintsy misy ny angalatra misy ny androba ary mifamono ary ny farany mety ady amin'ny fanjakana misy rombo zany fa rehefa tianao ilamina ny tany dia aleo samby manana ny anjarany daholo itsika zay zanaky ty firenena ty samby afaka mampiana-janaka samby afaka mipetraka amin'ny trano tsara afaka mivelona amin'ity tany manan-karena be ty fa rehefa samby voky rehefa samby manana zay tokony any tsisy olona miady zay neto tsisy olona miady zeto satria samby afa-po amin'ny arena zay nomena Andriamanitra atsika mazava mpianjara-paolina zay isan'ny mpianjara-paolina anatin'le plateforme état régional amatoelana beza secrétaire national entreprise sady isan'ny anatin'ny plateforme état régional zay mivahintsika tamin'ny 10 taona teo anatin'ny fandarana vahaolana mbola ho avy eto